Taranja basketball wanulatel funa nanga ni smatula kan teo ni delegation na malakasi yatika ni ndian faro ni afro basket 3 contre 3 zay atao ni toko ani lome zany ni 20 ary 20 novembre ho avy izao Utanderana ni lome togo ni 7 katramin'ny 20 novembre ho avy izao ni ndian faro ni fiadinan'ny tompon-daka ny afrika amin'ny basket lalovin'olatel na ni afro basket 3 contre 3 Torini fifantsara maisaparitra natao teto amintsika dia tafita hiatrika izany dingana famaranana izany ny ekipa pirenena lehilahy malagasy. Fantatra moa fa nizoma tolakandro teo no nanainga ny delegasiona malagasy. Ny alarobia tolakandro teo moa no nivoahan'ny lisitry ny mpilalao hiaro ny voninahy pirenena amin'ity fifaninanana kontinantaly ity ahitana ny Livio, Fabrice, Ricky ary Arnold. Izany dia nivoaka tao ireny fikaonandohan'ny teknisianina eo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja basket ny alavana sy ny fananana tanjaka ary ny fifehezana ny basket lalovin'olona telo no fampihetra nanaovana izany safidy izany irina randrianarosoa kosa no lehiben'ny delegasiona ao amin'ny vondrona de miaraka amin'ny togo mpampiatrany sy burkina faso no misy ny malagasy Ny zoma 7 novembre amin'ny 4:30 tolakandro dia hiakatra kianja voalohany malagasy ka eo amin'ny Burkina Faso. Ary izay amin'ny andro ihany dia hamivalora latsaka fahatelo hikatroka amin'ny Togo indray ny ekipa pirenena malagasy. Fantatra fa ny alahady 20 novembre nanomboka ny dingana famaranana. Sahivana fa laharana fahatelo nisy ny ekipa ny Madagasikara. Nandritra ny andehan'ny voalohan'ny afro basket 3 contre 3 natao tany Togo ihany ny taona 7/2020. Ankoatr'izay dia Ely Randrimampionina no voahositra homery tripointeur no sady tafiditra tao anatin'ny ekipa voafantana taty Afrika. Ely izay tsy afaka andeha any Togo no ny fiatrehany ny fifanana hozandary any ambositra. Niamerina ny zava-bita tamin'ny taona 7/2020 na koa hisongona an'izany no tanjona ho an'ny ekipa pirenena malagasy amin'ity andehan'ny faharoan'ny afro basket 3 contre 3 ity.